Tonga daholo zana Gasikara, mbola ao ve nareo ry resadresaka tafatafa mahakasika fiarahan'olon-droa ihany ny antsika dia hanodina eto ambony indririka lapiso, tsy voatery hanokatra fe be foana ndry akory fa mba afaka manakombona fe ka hanoran-dry aleha eto ambony za ohatry ny ahoana ny atao raha hoe le sendra eto ambony indray ndry manakombona fe ny ataon-dry. Any ambadika any aloha ndry dia miezaka manodina ny taolam-body ihany no ahetsika eto. Tsy manetsika vatana, tsy manetsika loha fa ny taolam-body ihany no ampianarina. Petraho eto ambony seza dia afaka hazonina kely aloha ilay eto amin'ny sisiny anankiroa eto amin'ny seza eto dia miezaha manodina ilay taolam-body. Jereo tsara zao fa ilay taolam-body ihany ity ahetsiko ity a. Raha ohatra ka hoe somary sarotsarotra amin-dry ilay izy dia ataovy mankany aloha indray ny tanana, ataovy mahitsy ohatran'izao dia miezaka indry, ohatry ny eritreretin-dry izany hoe misy ramose eto ambany eto dia eritreretin-dry izay. Ity izany ohatra manampy ny vatana ihany koa ito mba hoe ahaizan-dry manodina ilay taolam-body dia miezaha amin'izay. Jereo tsara fa hitanareo aho zao io manodina le manodina eto ambony seza io zao a. Tsy manetsika loha za koa fa ilay taolam-bodiko fotsiny ohatran'ny hoe henoko izany hoe misy mitsatoka tsara izany ilay izy ao ambany ao raha fahitanareo anahako ito izao. Hitan-dry ve ry kalapiso? Mianatra an'izay ndry. Dia rehefa eo ambony, eo ambony amin'izay ndry afaka manao ohatr'izao ataoko izao. Jereo tsara fa miodina aho zao, manodina aho zao ilay ataoko manodina aho. Manodina ilay taolam-bodiko aho zao io a, dia jereo tsara ohatran'ny hoe mitsatoka ao anatiny ao a ilay ilay izy dia dia izay tian-dry atao na koa ataon-dry aty ambony ny tanana, na koa ataon-dry aty ambony tanana, na koa ataon-dry mahitsy, na koa ndry hoe mifandray amin'ny ramose izay mahafinaritra an-dry. Fa ilay tanjona eto izany dia hanodina ilay taolam-body no sady manakombona ny fe ohatran'izao mba tsy hoe ilay manokatra fe foana no tokony atao fa ilay mba le hoe manody hoe mba manakombona fe koa indraindray. Mazava ve? Jereo tsara fa ndry nge rehefa mazoto sy mahazo aina sy mankafy sy manala azy nge ndry dia ho tonga ilay orgasme e! Tonga amin'ny lanitra fahafito ihany koa ndry. Fa raha ndry ny hoe maingitraingitra sy tsy mazoto sy kamo sy tsy te hanao ilay izy dia na miezaka miketrika sy mitady mitady fomba izay hahazoan-dry aina ny lehilahy dia tsy misy lasa tsy mahazo aina ndry dia tsy hahita ilay lanitra fahafito. Ao amin'izay a! Hitanareo io, nenahy zao efa vita eto nenahako dia samy manao nenazy any an-tokantrano tsirairay.